Hitanareo angamba ny publication an'i Wada, Wada Nyongs, malaza be any. Miverina indray ilay resaka hoe tsy mila fianarana dia tafita amin'ny fiainana. Hoe tsy ilaina ny fianarana zany fa afaka tafita amin'ny fiainana ozy izy rehefa fetsifetsy. Tsy haiko ny hevitrareo mahakasika an'izany fa raha ny hevitro a dia tsotra kely. Voalohany a, inona moa no antsoina hoe tafita amin'ny fiainana? Zay raha efa tena voalohany a. Fa no maharaka an'izany a, mitovy ve ny olona nianatra sy ny tsy nianatra? Fandaina faharoa, dia mitovy ve ny olona tafita amin'ny fiainana tsy nianatra sy ny olona nianatra fa tsy tafita amin'ny fiainana? Zay le izy. Lery zany mieritreritra ny tenany hoe tafita amin'ny fiainana satria olona tsy nianatra izy. Olona tsy nianatra izy dia mahita hoe zay ny eritreretiny fa tafita amin'ny fiainana. Ka le tafita amin'ny fiainana io an, dia efa miteny foana aho zany amin'ny impiry aho zany nanao vidéo mikasika an'le pyramide de Waslow, pyramide Waslow, hoe misy ny besoin ny olona, misy ny besoin farany ambany an, dia physiologique, hoe raha vao misakafo izy an, misy atoriana izy an, afaka mangery izy an. Dia izay aminy tafita amin'ny fiainana. Ka eo indrindra tsinona, eo indrindra tsinona maha samy hafa ny olona nianatra sy tsy nianatra satria raha olona tsy nianatra zao ohatran'le artiste tsika le malaza be ry na tsy tonona anarana dia fantatsika iza le artiste malaza be aminy a tratrany daholo ny tanjona tena hoe ny ny rêve rehetra tamin'ny fiainany a dia tratra daholo ny tanjona dia aminy tafita izy dia mitovy ohatr'izay koa Wada Satria ho Adam mieritreritra fa tafita izy. Tafita izy. Dia satria izy mbola besoin physiologique fa ny olona nianatra mbola mahita niveau hafa hoe hoe ankoatra ny besoin physiologique dia miakatra ny besoin de sécurité. Ah, sécurité hoe ahoana ny fiainako rapitso raha afaka pitso aho. Dia avy eo miainga amin'ny troisième catégorie dia ny besoin d'amour, besoin d'être aimé. Dia miakatra amin'ny niveau 4 besoin de reconnaissance, appartenance à un groupe, dia farany ambony any accomplissement, accomplissement. Ka ny Wada sy ry Big MJ a, dia tafita izy amin'ny fiainana satria io manao fatifatina hira io izy a, dia mahazo vola izy dia ampy aminy zay. Izay tsy itovizan'ny amin'ny olona nianatra mihitsy izany. Na izany pyramide de Maslow izany raha hazavaiko izany ary tsy azon'ny mpianatra, ny inona moa izany ny olona tsy nianatra izany. Dia aminy tafita, tafita be mihitsy izy, mahazo vola izy tafita satria ny tanjony dia voky ny kibo dia mangera dia matory. Dia izao. Mety tafita zareo entre guillemets any Madagascar zay firenena tena ambany be ny niveau intellectuel, ny moyenne ny olona zany niveau intellectuel ambany be. T3 ozy ny banque mondiale fa za miteny hoe T2 de amin'ireny olo ireny ao Madagascar de tafita be satria manana tomobile izy afaka mandeha amin'ny anona. hoe tafita, izy koa ndraitra hoe tena tafita, de mety tafita koa ry zalahy raha ohatra manao fatifatina hira sady tsy manam-peo a, feo kadradraka no tsisy instrument de musique aina ny kely a, ny tononkira tout pourri a, de zany de mampalaza anazy a, maka fatifatina playback fotsiny a, de mihirahira fatifatina hira je t'aime mon bébé a, de tafita. Satria ambany le niveau intellectuel ny public de mahatafita zany zavatra zany fa raha aty andafy efa nahita ve nareo mpihira tsy mahay mihira ohatran'ny Big MJ sy ry Wada reo ho tafita hoe misy olona mijery lasa hoe hoe star nefa tsy mahay mihira efa nahita an'izany ve nareo aty andafy Tsy possible zany satria aty andafy ambony ny inona moa zany ny ny niveau intellectuel ny olona mianatra ny olona aty ny ny ankabetsahany an majorité de tsy mipasy raha fatifatina tononkira alefanao de tsy mipasy. Mety betsaka ny inona moa zany ny ny tsy nianatra zany majorité ohatran'ireo hoe fan ny Aya Nakamura reo. Fa ny tena izy an, raha fatifatina hira ohatran'ny ataon-dry i Wada reny tsy tokony hatafita amin'ny fiainana mihitsy e. Aleo mianatra, aleo aleo mianatra dia manao tsy haiko. Na sekreteram-pokontany ary. Zay ray. Dia hoe mba tafita ozy zany raha fetsifetsy. Mafatifatina hira eo ataony dia tafita satria ambany le niveau intellectuel an'le olona. Dia avy eo amizay rehefa miakatra ambonimbony amizay hoe resaka sécurité. Le teniko teo niveau physiologique dia niveau sécurité. Ny sécurité tsy tsisy sécurité mihitsy ny fiainan-draharaha reo e. Rahampitso malaza ry Wada sy Big MJ dia tena tonga dia mifotetaka amin'ny tany, tonga dia quatre mille eo. Big MJ raha dakan'ny vadiny, hoe olona tsy niandry tafita ahoana moa? Andeha ho any Etats Unis. Ianareo ve tsy niandry dia andeha ho any Etats Unis ohatra ataon'i Big MJ io? Ianareo ve mieritreritra fa Big MJ izy irery dia afaka mividy billet d'avion mankany mankany any Amerika ohatran'ny ataony io? De avy eo tonga amin'ny aéroport misy misy inona moa zany misy transfert ao France misy correspondance ao ao Paris a makany direction any inona moa zany New York na Washington de raha olona tsy niandry avy anao de aiza nahitanao lohany sy vodiny amin'ireo Fa Big MJ mizesta izy mankany Amerika satria ny atodimbongany no mitarika anazy. Ah, misy olona mitarika, misy olona mi-guider, misy olona mitondra foana. Na izy hitanareo mandehandeha mizesizesta, mandeha train, mandeha aiza na aiza ireo, organisateur no mitarika anazy amin'ireo. Fa raha asainao mankany amin'ny Colisée, ohatran'ny izy maka sary amin'ny Colisée mizesizesta ireo, tsy tonga any amin'ny Colisée zany iny, olona tsy niara tsy tonga any amin'ny Colisée zany, any Rome. Ah. Sa tsy fantany akory ary ny fisian'izany Colisée any Roma zany raha olona tsy nianatra izy, ohatran'i Big MJ. Fa manao spectacle any izy afaran'ireo fatifatina vadim-bazaha ireo, vadim-bazaha avy any avaratra ireo, ireo makorelina ireo, ireo manafatra an'i Big MJ. Dia manao bal boalavo any amin'ny quartier Manengana any, dia ireo miteny hoe ah tsara ary mi-visiter Colisée. Dia zay izy vao andeha any amin'ny Colisée. any Rome fa raha ohatra ka olona tsy nianatra tsy mafantatra akory hoe inona ny dikan'ny Colisée fa maninona io ny monument malaza tsy fantany akory ny tantaran'izany ange zay mba samy hafa ny olona nianatra ny olona nianatra mahafantatra hoe ay any Italie zany raha ho any Italie zany de any any Rome misy ny Colisée io any Pisa de misy tour de Pisa ny Romulus sy Remus fa inona ny tantara mandeha amin'izany ny cathédrale ao Milan misy misy explication dol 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 zany rehetra zany raha olona nianatra se documenter hoe raha ho any Barcelone de ahoana ao ny cathédrale ny Guarda zay inona tony œuvre nandritra ny 110 ans mbola tsy vita foana se documenter ny olona nianatra mbola tsy nianatra tsisy zavatra fantany amin'izany de avy eo koa aoka ry zareo a tsy matimaty lolo amin'le olona lazainareo fa tafita ireny teo aloha zao sécurité zany sécurité zany ry Wada tsy malaza rahampitso ny hirany a de mifotetaka amin'ny tany rahampitso tsisy avenir tsisy ninoninona a tsisy avenir tsisy ninoninona fa miboaka izy satria mbola mety ny tsena ohatranay itony na na mpanasa vilia ary ny asanay a fa ny sécurité a de misy tsy miasa voaroaka amin'ny asa rahampitso a de misy ny chômage marary rahampitso a misy ny sécurité sociale ny nina moa zany ny ny ohatrany ohatranay a tapitra ny fotoana tokony asana retraite misy ny retraite zany zao de fa rassurant zao zany zany a raha ho an'ny olona nianatra de hoe aa aza mbola miboaka hoe tafita raha ohatra ka tsy assuré akory ny rahampitso sy afaka pitso a de avy eo miakatra any amin'ny accomplissement any ny accomplissement zany moa zany de ohatrany reny olona mba navita zavatra tamin'ny fiainana mba vita œuvre eh ohatrany iza moa Rija Ramanantoanina io nanao œuvre izy de sa vie fa ireo Ada ve manana œuvre tsy fantany zany tsy takiny zany fa tsotra le izy ry zareo a ohatra fotsiny a za andeha aty amin'ny hôtel ety aty en Autriche nanao publication omaly hoe voatery niasa de mirava tamin'ny 11 sasany alina zay vao nandeha Autriche amle olona nianatra de tonga de mandefa message amin'ny hôtely amin'ny teny allemand hoe ny check-in quoi any amin'ny 2 amin'ny 3 maraina any. Late check-in filazana izany. Ka organiser-o ny late check-in. Dia mamaly email zareo ny aty amin'ny hôtel aty hoe hoe zao le démarche, omena anao ny code d'entrée amin'ny réception a, dia scanner scanner-nao le code dia ampidirinao, misy démarche maromaro hidirana amle amin'ny réception azahoana ny ny la clé. Raha tsy nianatra ve dia dia zany zao dia efa tena problème be zany, problème be zany, tonga eo anao amin'ny roa maraina, tsy fantatro akory hoe kay moa tsisy réceptionniste, na quatre étoiles le hôtel, quatre étoiles le hôtel dia tsisy réceptionniste de nuit, tsisy night audit, ah dia efa mi-prévoir an'izay ianao dia efa alefanao, dia avy eo miala avy any am-piasana handeha aty an, dia mampiasa GPS, olona tsy nianatra hampiasa GPS an, dia efa sahirana, sahirana, dia efa tokony alohan'ny andro dia efa fantatra inona tokony document tokony handeha hoentina raha mankany Autriche, anatin'ny Schengen ve zany sa inona, mila visa ianao sa tsia, dia tonga aty Autriche aho dia inona moa zany, code miditra aminatin'ny chambre dia retraretra ah, dia raha olona tsy nianatra ve zany hiala very amin'ny andro alina andro alina be andeha tomobile GPS dia tonga any tonga any tsy hita izay lohany sy vodiny amin'ilay hotely sy retraretra, tsy tafavoaka amin'izany mihitsy fa zany hoe ny an-drahalahy any an-tanàna avy etsy avy etsy 67 dia ery Ambovombe dia ny organisateur no maka dia hôtel de vola ny andehanana dia ohatran'ny hoe mety mbola mety le izy fa raha aty andafy a aoka fantatra rehetra fa raha tsy nianatra ianao tsy possible eritrereto fotsiny a Eritrereto fotsiny hoe misy zavatra soratra ohatr'izao. Tsy nianatra aho dia tsy fantatrao hoe hoe ianao mipetraka eto dia inona ary izany tenenin'ity soratra ity. Ah. Raha ao amin'ny petit déjeuner, petit déjeuner, misy karazan-javatra be dia be eo, misy soratra eo, ity izao, ity izao. Raha tsy fantatrao akory ary hoe inona ity zavatra ity, so hohaninao ity a, dia inona zavatra hohaninao raha tsy nianatra? Fa tena sahirana dia sahirana ny olona tsy nianatra aty andafy. Tena sahirana dia sahirana tsy mianatra tsy mahay mamaky teny na tsy mahay langue fotsiny dia efa manahirana tsy mahay langue ianao andeha mitolona ohatr'izao andeha mitolona ohatr'izao aloha tsy mahay langue fatifatina teny frantsay ve no entinao eo An! Tsy afaka andeha amin'izao mihitsy ianao raha tsy raha tsy raha tsy nianatra fa raha tsy mahay miteny frantsay ianao an, dia mety misy chance une sur sur 100 an, hoe mahay miteny frantsay ny réceptionniste ao. Fa limité be zany rehefa tsy nianatra e. Fa tsy haiko na ampy hazavaina ny zavatra izay fa nianatra fotsiny tiako atao amin'ny nareo gasy an. Dia aza manaiky maty lolo an'ireny conseil à la con ireny olona ireny an, fa mianara aloha, na tafita na tsy tafita amin'ny fiainana araka ny eritreritrao an, mianara aloha fa hafa foana ny olona nianatra, na mahantra velona ary ianao an, na tsy tafita amin'ny fiainana ary ianao an, miavaka izany olona nianatra izany e, miavaka izany e, amin'ny rehetra rehetra na na ny savoir vivre na ny firesaka amin'olona hitan'olona tonga dia hafa mihitsy raha vao olona nianatra e ah ny resaka raisonnement amin'ny discussion resaka ohatr'izany an hafa hafa fa sarotra tena hazavana an'izany amin'ny olona tsy nianatra zany resaka zany sarotra ny hazavana amin'izany sarotra ny hazavana amin'ny iza moa Heroada an'izany Fa aza manaiky tsindriana amin'izany hoe tafita zalahy tsy nianatra dia ianao koa mieritreritra fa hoe tsy hianatra koa dia tafita ah fa tsy aleo ve nianatra dia tafita toy izay tsy nianatra tafita. Raisiko ohatra fotsiny hoe ah, ah manjary misy polémique indray raha resaka Ravalomanana ah hoe andeha ho any Paris Ravalomanana aloha tsy hiditra amin'iny fa manjary be réaction hafa indray fa zay fotsiny le izy e. Any amin'ny pays any analan'akondro any dia possible ny hoe tsy nianatra ianao dia tafita ah. Fa raha firenena hafa ankoatra Madagascar mianara ihany aloha na dia mamaky teny fotsiny, mianara ihany aloha na dia mahafantatra zavatra kely fotsiny. Zay.